fa noho io tetikasa io lazaiko teo hoe sady lehibe ny tetikasa maro zany ao anatin'izany ny fanamby miandry atsika am'izany tetikasa zany a na miara-tolena zany a na miara-piaramonina zany a na miara-toekarena zany izy zavatra zay nefany a amin'ny mahalehibe an'le tetikasa dia hoe ahoana ny tena isiny fampandrosoana maritra miainga zany tetikasa zany izay fampandrosoana maritra miainga ny tetikasa zay voalohany dia tsy maintsy miezaka ny ahazoana ny vahoaka miara-mandray anjara amin'izany tetikasa zany miara-mandray anjara na ny ataoko hoe eo amin'ny fanaraha-maso amin'izany boky nandraikitra zany na ny fanaovana ny andraikitra miandry an'ireo vahoaka ihany koa satria mazava ho azy a fa ny zo misy zo azon'ireo vahoaka ireo zany lina ny vahoaka ny fotony a amin'ny alalan'izany tetikasa zany a avy amin'ny alalan'ny fampandrosoana hoentin'ilay tetikasa misy ihany koa ny andraikitra takina amin'izy ireo tsy laza fotsiny aho ohatra afa-tsy ny hoe ny tsy ho fanimbana izay zavatra vita ao anatin'izany tetikasa zany tahaka ny fototrafitrasy zany a na ireo tetikasa ara-sosialy manko ny eny am-ponina ny tena tiana ao atongavina zany dia hoe ahoana ny azahoana an'izay fandraisana anjara ny vahoaka izay dia zany zavatra anankiray lehibe ao anatin'ilay izy a ka mahatonga hoe miainga avy any amin'ny fanomezana izy ireo ny vahoaka izay ny antony tena hiantsona anareo fantatsika fa lavalava nanaovana io fanaovam-tombanana raha-tontolo iainana io fa tamin'ny volana juillet 2015 jona 2015 zany napetraka teto ny le atotan-taratasy atotan-kevitra mpiasika ny fanadihadiana raha-tontolo iainana dia amin'izao fotoan'izao a ho vita le boky nandraikitra izy hoe aloha miadako reny zay miazakazaka rehefa avy eo isy ny olona ny antony dia satria voalohany indrindra tsy maintsy malaina ny hevitry ny vahoaka rehetra teny fotony mandritry ny fotoana maro zany na teny mivoky tany zany na teny amin'ny commune zany na teny amin'ireo chef lieu isan-karazany zany menina teto amin'ireny vohitra mihitsy ara misy audience publique natao teto misy ihany koa tao anatin'ireo le asa nataon'ireo comité technique d'évaluation comité technique zany a tsy maintsy a misy fanadihadiana lalina ary misy hatrany hatrany a ny mbola ataoko hoe fangatahana fanampim-baovao tamin'ny tompony tetikasa zany a efa misy ny zavatra izay tsy nazava tao anatin'ilay atotan-kevitra tamin'ny voalohany naprotrozindro tao anatin'izany ihany koa dia tsy maintsy misy ny fifampirarahana tamin'ireo le tamin'ny tetikasa zany a miandry zay tena hoe inona raha ireto no andraikitra nolazain'ny vahoaka tokony ataon'ny Madagasikara olona reto miarasan'ny vahoaka inona no tena raisiny Madagasikara olona tany no anatin'ilay izy zavatra zay zany dia ataoko hoe milana fotoana lava zay zany zay amin'izao fotoana zao tava vahoaka le boky nandraikitra le boky nandraikitra dia azo andretra jerena sisy zavatra hafelona ao anatin'ny boky nandraikitra io a tao anatin'ny fanadihadiana ataon'zareo aloha ary efa nazavaina hatrany satria somary misy fampianarana mihitsy ara ho an'ireo le olona rehetra tonga nandray anjara tamin'le fakakevitra dia ny fitantanana ny rano aloha dia raha ny eo amin'ny fitrandrana dia ny rano a ataoko hoe any amin'le tena eau profonde any Isaly moa ny ilazan'zareo an'ilay izy zay any 50 metatra 100 metatra manitsy any savimo eto ary hoe le izy a tsy isy fiatraikany amin'le rano ampiasaina ty amboniny ity zany a raha ny rano ampiasaina aloha le rano koa dia miodina le izy fa tsy hoe very satria misy recyclage an'le rano ampiasaina zany a ahafahana manao le production d'amateur sy manao an'le extraction ny huile avy anatiny io zany hoe raha ny tena marina zany a bilan rano raha ny amin'ny production a dia tsy misy atahorana mihitsy a raha ny quantité amin'ny ao amin'le kosy ny salony zay reny zay voalohany ny faharoa ny rano superficiel raha ny ampiasain'ny Madagasikara olona dia misy ny fitantanana ary ohatra hoe ny base vie an'zareo zao zay
misy ihany ny tena hoe fampiasana rano hoan'ny mpiasa sy ny manodidina eny a dia isy a ny traitement azanyhandro zany a mba ho azon'ireo sotroina le izy ohatraina man'le zavatra ny resaka rano hafa moa zany ohatra hoe ny eau de pluie sy notran'izany a dia hotatanina avy amin'ny alalan'ireo le fanaovana le fotodrafitrasa naraka ny kenitra mba ho azo ho ampiasaina ihany koa azy rano azo avy amin'ny vanolorana zany. Dia mikasika an'le kijana dia efa nisy fanadihadiana mazava ho azy a ny amin'izay mety hoe iza no mpiopy a mampiasa kijana eo amin'izay faritra ho iasan'ireo amin'izay zavatra i a dia tsy maintsy misy ny fifanarahana tsy maintsy ho ataon'ireo amin'ireny le mpiompy ireny a fa raha ny amin'ny faritra iny aloha dia be lehibe tokoa ny faritra misy ny kijana azo atao tsy ny rehetra akory a no ampiasain'ny Madagasikara olona fa ny faritra ampiasain'ny Madagasikara olona zay dia saraka n'le resaka foncier teo ihany koa dia tsy maintsy a miainga amin'izay fifampirarahana zay a ny fampiasana ny tany a raha misy a ohatra hoe gijanan'olona ihany koa amolona eo fa tsy gijana ihany fotsiny ny hita eo a fa eo ihany koa ny resaka hoe ny bois silicifié reny zao zay tsy nazao Madagasikara olona permis nefa nireny tsy maintsy tatany ihany koa raha ohatra hoe eo amin'le faritra mba manao fitrandrana misy amin'le bois silicifié reny a dia vao faritra miaraka amin'ny ministère mine rehefa avy eo hoe ahoana ny fomba hitatana azy ireny zany.